Raha hirahira ho anao no kaloiko, mba gadona inona no omeko anao ry ilay mistery nandrava ny nisy? Raha tononkalo no hany ho vetsoiko, sarin-teny inona no harindrako ao hanaronako ny hafaliam-poko mitsiky? Raha toa ka fitiavana izany trotroiko, rahoviana rahoviana vao ho fantatrao ry ilay lasa solofon'ny masoandro dify? Ny radon-tsoa mamiratra.